Lany izy an! Hitantsika amin'izay ny nanaovana azy. Satria misy zavatra anankitelo eto mitranga. Manana multiple crise na hoe tena misy crise maromaro mihitsy eto Madagasikara. Ny crise ara-tsosialy. Mijaly moa izany olona tsy manana rano mandritry ny andro maromaro izany na herinandro izany. Mijaly anie izany. Tena fadiranovana anie izany miaina anatin'ny haizina izany, tsy zavatra mandeha intsony, tsy tapaka ny corona izy. Ary ny indrindra dia tsy ampy sakafo, ny rano tsisy, jiro tsisy, sakafo tsy ampy. Mafy anie izany. Fa dia zanaka malagasy daholo. Dia hatramin'ny oviana no hahafa an'izany izy? Noho izany ary, tsisy antenaintsika ao afa-tsy ny Tiako Madagasikara. Izay tadiaviko. Tsy misy antenaintsika eo. Tsy hifandrana mihitsy isika, tsy hifandrana mihitsy fa mba lazanareo fa vitantsika io, haintsika io. Noho izany, tsy maintsy miray hina tsara isika. Manao izay azo atao rehetra rehetra mba hampiasana azy. Vao teo aza eo aho niavelako maka kely, mijery eny ihany koa. Fa mitovy daholo le fahoriana sy fijaliana mahazo ny Malagasy. Dia tsy misy miteny, tsisy inona n'inona fa dia miandry fotsiny. Tsy gadonareo. Dia te hanome hevitra antsika rehetra aho hoe aleo tsika hanaraka tsara ilay toromarika. Hitanareo ny tenin'i Voatery fa zao izy ity miaraka amiko. Fa zao koa ny politika. Tsy misy politika hoe fahavalonao mandrakizay izany. Diso be izany. Tsisy an'izany. Hevitra no tsy mitovy. Tena hoe miresaka tena. Faly mihitsy aho mahita azy nanao fanafihana izao. Ireo le alehilahy taloha. Ireo le olona tena velona. Fa tsy hoe diso daholo ny zavatra nataony. Aa, tsy diso daholo ny zavatra nataony. Fa misy zavatra tsy maintsy hojerevina ihany koa. Tiako hiresahana aminareo izany an, ireo mpanao politika rehetra ireo an, tokony hieritreritra. Anankiray ihany no tokony eritreretina. Tokony ataontsika izay mba hamendrika ny zavatra iainan'ny Malagasy. Tokony ataontsika izay mba hizarana ireo harena Malagasy eto Madagasikara ireo. Fa tsy avela ho fadina aloha nareo ireo daholo. Miteny daholo an, be dia be mihitsy ny miteny ary hevitra tsara. Tena hevitra tsara fa tsy afaka manatanteraka izy. Satria nahoana? Le fahasahiana hitarika e! Zay zany no manko eto. Raha tadidinareo tsara zao tamin'izaho tonga amin'ny firenena voalohany, tamin'ny 2002, dia nanaraka olona nanao leadership avy any Harvard. Zay no ataoko voalohany. Satria mila mpitarika eto. Ary mpitarika tsy manao torotoro, mpitarika tsy tsy matim-bola, ary mpitarika tsy manao Pitapitaka. Zay ny neny. Tena vrai leader. Fa eto aseho ny teny tsara fandaminana aloha dia tsara daholo. Ohatra dia iny iny aza no tena manohitra. Dia hoy ianareo hoe eto aho milaza aminareo fa tena hanavotra ity firenena ity isika. Tsy Antananarivo ihany. Tena hanao azo azo atao isika mba hahatonga izay namantsika mpiara-belona amintsika mponina eto Madagasikara hanana izany fiainana izany, hanana ny fanantenana. Ny tanora hanana fanantenana hoe mba misy asa indray izany izao. Mba afaka miaina tany ivelany indray izany izao izahay. Mba izao indray izany izay izao. Ny tantsaha manantena mihitsy ny vokatra ho azony. Hisy fanatsarana. Tsaroanareo tsara ry tantsaha fa tena tsy natao ambany-dalana tamin'ny fotoana androny. Namokatra 12 tonnes par hectare izy. Nanaovana vitrine izy. Nanafanana omby izy. Be dia be zavatra natao taminy. Ary indrindra indrindra ny mpianatra. Zanak'tsika. 92 isan-jaton'ny zanaky ny Malagasy nianatra avokoa. Zao tsika mahita ny ankizy tsy mianatra na alahelo marary mihitsy ny fo. Reny zanaky nareo reny zanako ihany koa ireny efa tojo ireny. Tena mafy ihany koa tsy mahita an'izy. Noho izany tsy maintsy mbola ezaka be no ataontsika. Ary misy diso lalana mihitsy eo an. Satria ny azy ny ataony loha-laharana aminy ny fahazahoana vola sy ny fahazahoana fahefana. Tsy izay. Betsaka ny nanontany ahy hoe président, raha manao any ve ianao raha président? Tsy ilay fahefana no maika anao na vola. Tokony mitady ny tena paikady tsara mihitsy hanarenana an'ity firenena ity. Iaraha-miasa ny rehetra rehetra. Zao ny porofo. Ka aoka ianareo tsy hitsara ivelany fotsiny hoe aa. Nisy fotoana mihitsy lasa misy vaovao Benjamin, ary tsy ataon'izao mihitsy ny velona ity e. Efa firy taona zay ny lasa, very be ilay fotoana nefa tokony efa tamin'ny voalohany zay ny resaka. Tsy zay? Tsy zay voagaly. Niantso azy i Maraina. Vao be be kay afaka io izy io koa. Maninona ny resaka an'izany amin'ny Malagasy? Ny resaka an'izany amin'ny Malagasy izany fa tokony tsy hanaikinaiky lembenana intsony isika Malagasy. Ary ny tena zava-doza, zava-doza, ilay zanaky Malagasy manana fahefana na manana fitaovam-piadiana, ireny indray manarana ny ray aman-dreny, ireny indray manao ny ratsy izay tsy eroa. Raha nahita nareo aho ny toerana nisy anay sy ny nahazo anay tany Atsiromandidy dia gaga. Ray aman-dreny be zao e! Tena tsy ananany hasina mihitsy. Tsy afaka manao n'inon'inona, vehivavy tsy afaka manao n'inon'inona, mitondrana an'ireny lacrymogène ireny miaraka aminy. Dia zao ve hoa dia mba rariny le mihitsy. Mba zanaky Malagasy ihany ary olona misaintsainana ihany. Fa fitiavam-bola, fitiavana fahefana. Natao ho lasa généraux daholo ary eto Madagasikara tsy izay no izy. Fa ny tena izy an, miaina am-pilaminana daholo, mifanampy. Ary raha misy tsy mety dia mifampiteny. Ka dia faly aho, tena faly aho nihaona taminareo troisième. Inona no nahafaly ahy ihany koa? Ianareo izany an, hitako hoe tena ilay olona mpikarakara amin'ny rafi-pitantanana amin'ny fifidianana. Manana rafitra betsaka ny troisième. Koa manantena amin'ity an. Candidat aujourd'hui fa le 12 décembre no tena Sady lany izy anniversaire ny dada. Ny fanovodirinjina aminareo rehetra rehetra na iza iza na iza entana aloha manana karatra ve ilaina ny ordonnance sa tsy ilaina misy zavatra manahirana tsy tokony hifidianana sa tsy misy Zaho zao efa mangatena tamin'ny président Ravalomanana tany aoriana. Zany io aho président efa taorian'ireo glacier mihitsy. Fantatrao izy ny glacier ao ny mponina ao. Mpanao disco isan'andro, boîte de nuit, ny mpivaro-tena, teteza. Hoe fantatrareo fa amin'izao fotoana anareo mi-boite de nuit eto na client aza tsy misy client tadiavinjareo zany dia anareo te hanova efa tany ny teniko tamin'izay raha te hanova Ka ho avy ny fotoana anie, ohatran'izao no ndraisanay andraikitra tamin'ny 2007, rehefa hametraka ny ingahy Andry Nirina Rajoelina ho ben'ny tanàna, nanantena, indrisy, Hitantsika ny vokany. Fanapotehana tanteraka. Misy ny gazety zandary hoe inona no saribakolin'i Dada. Rehefa nahavita nahavita an'i Dada fotsiny dia efa zava-dehibe satria mety ara-politika izay miaraka tsy hifandray loatra fa ilay vokatra ny asa vitany mivaingana. Tamin'ny andron'i Dada tsy nilay chauffeur taxi cravate. Tamin'ny andron'i Dada tsy maintsy manao ceinture ianao na tomobile. Tamin'ny andron'i Dada mbola vitsy aloha rakoto. Mbola vitsy. Ny mpimoka ady an-tsena. Za fa député tany amin'ny ray aman-dreny Rakotovona Zanabola. Fa ndray mbola nazava taminareo. Hitsena zoma io fotsiny ny Miss Econo dia mampiditra deux milliards de francs io tsena zoma mampiditra deux milliards de francs eto an-drenivohitra satria enao ben'ny tanàna Fa fitaratry ny Malagasy rehetra. Zay no hoe. Ahafahana misokatra ho an'ny rehetra amin'ny lafiny fifandraisana, indrindra ny fampandrosoana. Rehefa vonona anao zanakay, mizara ny carte. Ary mbola misy fotoana ahafahanao mifampiresaka rehefa tonga manomboka 19. Fahatelo, matetika mifanolo-tety ny boriborintany fahefatra, faharoa, fahatelo ny roa, fa tiako koa tonga amin'ilay fitenenana hoe izay mivoaka babany avokoa ary mahavelom-bolo tokoa satria raha ohatran'izao daholo ny any amin'ny boriborintany enina, tsy isalasalana ny fampandalinana ny Amin'ny alalan'ny boriborintany izay solon-teto dia Mahafaly anay tokoa izany satria izao tokoa ny vokatry ny asa rehetra rehetra eto amintsika tamin'izay satria nisy fotoana no namelomantsika maso ity antoko ity ka n'inon'inona ny zavatra nitranga teto, fampitahorana, fampihorohoroana natao dia mbola indreto isika ary tsika tsy milavo lefona mihitsy araka ny tenin'ny président izay foana hoe never give up. Ity ny fotoana anaporofontsika eto an-tampon-tanàn'Antananarivo Fa isika teto Madagasikara dia matanjaka ary afaka mahay fahefana amin'ny fomba demokratika. Any am-pelatananareo tanteraka ny fahefana rehetrarehetra amin'ny fampandaniana ny kandida. Ianareo no mpifidy any amin'ny fotony ary fifidianana manakaiky vahoaka indrindra ity fifidianana ity. Ka raha ianareo ray aman-dreny isan-tokantrano no mitaona ny fanolom-bodirina amintsika andeha handatsa-bato dia mino marimarina fa tsy isalasalana ny hamparesentsika ny kandidantsika koa manantena anareo rehetra rehetra izay amin'ny birao politika ary vonona ny fanampianareo. Misaotra.